Asan'ny Maizina. Andiany faharoa. Nosoratany Razanabary Voangilalao Joséphine. Ovelomin'ny Vantsoa. Ony Miajanirina. Anjarliva. Saloy. Fredlin. Miaraka amin'ny Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary ny Rina Rochelle. Tovy Razana Mamonjy no nandray feo. Anjarliva no nanantotosa. Andro fahavalo. Solo nanahoana ianao zay? Tsy maninona ka. Solo ianoy tsy maintsy ataotsika roa sy andosirana ifoanato. Maty ny ora matoary tsika raha mbola ato fana. Matahotra. Fa hono ahy fa tsy tadidiny solo mihitsy ve hoe iza marina ianao iza ny tena anaranao? Te hafa madama nga ianao? Tsy fantatro tena tsy misy tadidiko momba ana rehetrarehetra fa solo ny anarako. Fa manina no atao madama Sarinday ianao? Tsy fantatro. Pety raha vao miteny hoe vehivavy pediny. Fa zany ve nefa azo afenina ely olona miray trano ato tsika. Zao solo aza mitomany ohatran' izao fa tsy maintsy tafavoakato ianao. Aleo fa hitady hevitra ivoahantsika ato zay fa mandra-pahatonga an'izany aloha dia azo ovaina ny fihetsika eo anatrehany. Atao fotoana isan'andro foana ihany. Zandray isy ohatrany hoe tsy mahalala ninninona koa. Azonao ve zany? Misy zavatra omeny sotroko soaniko foana. Izay zao no tadidiko. Zany ve? Ie, betiny raha vao tsy misotro. Tambavy le izy dia vovon-javatra. Eny mandehana amin'izay lohany any evitranonao fa sao dia tonga tampoka eo izy raha vao vita ny ataony ihany ka olosa. Za manara-maso ihany. Zany Ie, lasa. Tena tsy miresaka normal loatra ny solo raha tsy mivavahako kely nametrahako tanana. Mampalahelo ale zaza. Mama! Fa manino mamy? Hoe, tena manavy mama. Tena mahamay be izy izany. Fa nanina vetivety teo koa ary. Tsy maintsy hitondra azy any amin'ny dokotera aloha ka. Sampona indray zany le hoe ho any amin'ny oliva. Io izy dia tsy nijovy Andriamanitra. Mitomany be vazy madama. Tsy misy fiovana ny aretiny. Tena mijaly ny zanako. Misy sakana mihitsy ny zavatra ataoko ato ka. Tsy maintsy handray fepetra. Tesotra be madama. Manazy zavatra ho ataony. Avety ianao solo madama. Tambatambazo izy aloha fa hanao ny fanafody ny vetivety Eny tompoko. Nenya. Ody inona koa ny anao Ody aiza zanako. Zanaka ho iza Ody any amin'ny zanako lasa miditra any ty. Natosiny ramozay zany dia nijera. Aza tao an'izao
Tsy maintsy rehefa tsy mahay mipetraka sy tsy mahay mikombona ny vavy. Tsy sotroy. Anka, tsy sotro aho. Tsy sotro an'iny aho a. Tsy maintsy misotro ianao na ho forseko asanasana koa aza ny vavanao e. Tsy sotro aho a. Tsy tadidiko daholo ny momba ahy rehefa misotro an'iny a. Aiza ny zanako e. Ataonao inona ty ahy e. Atermody ahy e. Manginty ambo. Tsy afaka ato ianao. Ianao zany tsy afaka ato mandrakizay. Mazava ve zany? Andriamanitro, fa ina dikan'izany? Fangatsy vady madama raha miseny tsara. Dia raha tsy vadiny, dia iza zany io lehilahy io? Ary atao madama hinona ato? Ohatriny hoe olona gadrainy madama ato fotsiny ange izany solo sy raha misea io raha izao e. Mety nalainy ankeriny angamba. Tsy maintsy hitako rangano marina. Tsy maintsy ho karoako ny marina ninina. Ampio Andriamanitro. Ampio a Jesosy famarinanao. Andeha kely indray alohany io samy manao andraraha mba tsy isian'ny olana. Solo, ny zazakely ny andraikitrao. Tandremo ampijaliana izy a? Eny madama. Efa misy zavatra be dia be navelako a nambatambazana azy. Eny tompoko. Ary ianao rao Oliva, ataovy masaka tsara daholo ireo sakafo ireo mandra-piveriko. Eno madama. Raha miseny indray nidiko ao man-trano ao mba tsy hanelingelina anareo. Zay fa lasa. Eny madama. Tsara loatra. Misy anararotiko isavako ny trano ambony ambany tsara mihitsy. Afa-tsy le hevitra fanaovana sorona misy bibiatsy moa zany tsy tokony hidirana intsony. Ankoatra ny fanompoana devolo sy ny sikidy ary ny mahasinoara. Ina marina moa zany zavatra tena ataon'ity ramatoa e. Solo, aza mihetsiketsiky ao an'efitranao mihitsy ianao mitaizana io zaza io fa za ndeha nokakana vetivety. Eny tompoko. Ary aza atao tompoko zany fa zasy ianao anke ka zaza mitovy toy ny zandro zoky. Zay fa ndeha hidina tokony alozainy loka. Dia aiza no anomboako ny fikaroako. Ato ambany angamba satria efa ato ihany aka. Ankoatra ny hevitra fitiovana sy ny fivoahana dia misy hevitra anankiroa reto mifanila amin'ny lakozia reto. Reto aloha zany no savaina. Korotany entana azy vovoka daholo ny tao. Ary entan'le renipeny Madame Viviane angamba raha ny fahitako azy. Nampidiriny eo daholo dia nidiny ao zany. Aleo indray aloha hiakatra any ambony. Ty varavarana voalohany ty hevitra fanaovana sorona. Ty faharoa ty kosa mbola tsy nidirako.
Za hitako ka amin'ny anaran'i Jesosy rangano hidirako ato inona no ato? Aleo lotsolofina fa maisomaisina koa izany. Toa entana taholiko reto. Fitafiana, vata sy kitapo, dia kapakapa sy kiraro. Andro mantamataholy angamba reto. Andraso misy poketra fisaka tsara tarehy misisika ty ambadika ty. Poketra an-dehilahy izany. Andasosokafako. Taratasy no ato. Permis angamba ty izany. Dia hoay to karapanondro. Lehilahy ny tompony ty karatra ty. Io misoratra eo io ny anarany. Iza tsara hoe Rajao Narson David. Dia zary ty fa vasobasoka le sary. Otriny hoe misorana tantely sy vovokazo zany ankely izy. Andaso vavako. Zao izy hita tsara. Hoay, fa toa am'izay vadiny madama. Njara. Dia maninona koa no atao an'izany nefa dia hita vita ny tena anarany. Le teniny eto. Aterody sy le hoe tsy hisotro an'iny fa tsy tadidiko momba rehefa misotro an'iny inona ny dikan'izany? Ka fa mazava ny zava-drehetra. Tsy ho vadiny madame Viviane io lehilahy io. Dia raha tsy vadiny nefa dia ataony inona no gadraina sy tazominato? Dia izy io. Asan'ny maizina. Andiany faharoa. Nosoratany Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelominy Vantsoa. Ony Miajanirina. Anjarliva. Saloy. Fredlin. Niaraka tamin'ny Arliva. Lemay. Tahina Nantenaina. Ary ny Rina Rochelle. Tovy Razana Mamonjy no nandray feo. Anjarliva ny nanantotosa. Mbola itoy